Αγώνα την Ιφανα Μαρία με μια λυμψή κούλιν Ιφαρπέδη τύπα που να μαρεί το μανίρο να μου σαν ζωφτόν ζω σαν να μην ανήφουν τα νάνα Μαρία νιάς μου ζάν ζρω που αν είπεσαι μου νικομή να μου σε βαρά το κούσα αν άβα και ζαν ανήφουν τα νάνα Μαρία να μια λυμψή κούλσα. Filarana namakivakintanana nitota matso teo amin'ny kianja fanaovam-bola nentin'ny sekoly rehetra amin'ny kommune Nosy Avaratra nakalaza ny andron'ny sekoly. Vina hitana ny fiarametan'ny sekoly miankina sy tsy miankina rehetra toy izao ny kommune sy ny zapy ao an-toerana. Satria nentina anisan'ny anamariana an'izany zao dia ny tema ny andro azy zao dia niresaka fanatanjahantena. Zany hoe talohan'izao andro zao zany dia efa nisy ny faninanana raha fanatanjahantena nataon'ireo sekoly telo amby roapolo teo tao amin'ny niveau commune. Ny andro azy zany fizarana ny ho an'izay nahazo ny tarana voalohany ny loka zany. Dia faharoa manarakarak'izay koa misy ny fizarana maro-pankasitrahana ho an'ireo mpampianatra zay efa niasa ela teo tao anivon'ny zapon'ny kommune Nosy Avaratra. Ary manarakarak'izay koa zany a dia fizarana maro-pankasitrahana ho an'ireo nahazo zato isan-jato tamin'ny fanadinana fahafahana fanadinana CPE. Ary manarak'izay farany zany a dia ny misy mpanampiana avy aty amin'ny kommune omena metrafrafy amin'izany. Raha nambaran'ny sefo zapy anosy avaratra dia mitotaly telo arivo eo ny mpianatra ao anosy avaratra avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina roa amby roapolo. Nandray anjara tamin'ny matso daholo izy ireo. Momba avoka mpanadinana dia tsara hatrany izany no fampiofanana matetika amin'ny mpampianatra. Mbola tsy misy ambaratonga fahatelo raha ny sekolym-panjakana ao anosy avaratra fa efa andalana amin'ny fikarakarana izany.